Ny tsifa tombanan ny fiavoka mpivizianana izay tsy ekeny rehitra no olana teto amin'ny firenena. Taoriana ny fiafamoana ny fiadatam-pividianana nanolotra tolo-dalàna hateny anivon'ny antenina Meram-pirenena ny solotenan'ny Antoko Aremandroany. Tolo-dalàna izay entina hanatsarana ny vokam-pividianana sy hisorohana ny mety hisian'ny fiafangalaram-bato mandritra ny fiafividianana izay ho tanterahina eto amin'ny firenena. Tsenin'ny Romamanana ia fa hita tamin'ny fividianana rehetra izay natao fa taorian'ny fividianana rehetra tamin'izay dia saika tsy ekeny sasany valim-pividianana. Tsy atokisany sasany ny fividianana tsikereo samy nahita fa nisy 1,200,000 doublon tao amin'izao fotoana zao rehefa tena vita ny carte biometrika tsy sony zany doublon zany satria zay olona tonga eo raha toa ka olo-kafanao dia tsy ekeny masinina tsy maintsy izy olona efa soratra ao anaty masinina ary fatatra masinina zany no fantatra hoe io ny olona hividy fa tsy olo-kafa ny vidy eo. Dia zay koa ny amorana izy hoe ny zavatra misongadina koa zany tonga dia vidiny eo ne ny vokam-pividianany zany hoe provisoire zany any amin'ny isaky birao any zany dia efa manana ny voka satria dia masinina dia efa raha manao ny dépouillement mamaky ny ohatra mivoaka ny tiket dia efa tonga dia jerena izy dia mora hita ilay izy. Ny vidiny izy tsy dia lafo satria ny vola izay entina hanatanterahana azy dia manakaiky ary ambany lavitra noho ny vola tetibola efa natolotra ny CNI ireny. Ny firosoana amin'ny fampiasana ireo ho fitaovana numerika no isan'ny vahaolana arosin'izy ireo isian'ny fifidianana madio sy mangarahara. Andrasana ankilany ny fandinihany ny fitondrana sy ny ao anivon'ny anteny mera ity tolo-dalàna ity raha ny fanazavana. Ambany noho ny vola atakin'ny CNI no lany raha toa ka mampiasa ny machine numerika raha ny fanazavana. Ny izy zany tsy ilaina elektrisite satria ny panneau solaire zany dia afaka manateraka azy masinina sy panneau solaire zany no tonga ary vita ao anatin'ny telo volana izy raha kely raha bendrina zany dia efa azo tanteraka tao zany rehetra zany. Ny vola moa zany dia efa araka nazarako teo hoe tsy misy vola be lany satria raha efa nikontinay ny vola lany amin'ny fanaovana carte d'identité fa nitanterahana ilay masinina sy ireo kojakoja miaraka aminy dia ambany noho ny tetibola zay ny very ny CNI efa natolo ny lazaindrendra ary efa maro tokoa ny efa natolonay moa zany fa tsy ho tiana hoe lazaindrendra izy raha tsy efa rehefa vonona tsika zany anateraka zany ny olona vonona koa anateraka zay zavatra zay. Efa nandray anjara tamin'ny fiafividianana ny fanesy teto amin'ny firenena ny Antoko Arema izay ny fanazavany ny sekretera nasionaly ny Antoko ary hitazona izany hatrany izy ireo raha ny fanazavana.